Indray mbava kosa ao anatin'ny fitantanana tanàna n'Antananarivo renivohitra hatramin'ny ity androany ity tokoa moa dia mbola tsy manana ny filohan'ny delegasiona ny manokana ny kaomina n'Antananarivo renivohitra saingy nisy kosa ny olona izay notendreny ministerany atitany isahana an'izany andraikitra izany vola ravo avy eo amin'ny sarin'ny tsiry rakotoarson Ramatoa Olgara Samymanana, izay sekretera jeneralin'ny kaomina Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao no voatendry ho lefitra voalohany filohan'ny delegasiona manokana ny tanàna Antananarivo. Izy no isahana amin'ny fitantanana sy ny fampandehanan-draharaha andavanandro ny kaomina mandra-pisian'ny fanendrena amin'ny PDS sy ny lefitra faharoa. Misy ny fanapaha-kevitra noraisy ny teto anivon'ny ministeran'ny atitany mba hahafahana mamaha ny olana ara-teknika sy ny fampiodinana ny fampandehanan-draharaha andavanandro ny kaomina indrindra fa milafin'ny ara-bola dia noraisin'ny ministry'ny atitany omaly ary nahazo ny laharana teny amin'ny primature androany ny fanendrena andramatoa Rasamymanana Olga izay sekretera jeneraly ny kaomina ambony voatr'Antananarivo ho lefitra voalohan'ny délégationna manokana na premier vice président de la délégation spéciale ho an'ny kaomina ambanivohitra Antananarivo zany hoe mandra-panendry ny ofilohan'ny délégationna manokana sy zay mety ho lefitra faharoan'ny délégationna manokana zay mameno an'izay délégationna manokana zay ho ekipa feno telo dia ramatoa filoha lefitra voalohan'ny délégationna manokana zany no manao ny asa fenony fitantanana ny kaomina amin'ny lafiny fampandehanana andavanandro ny raharahany kaomina ambanivohitra Antananarivo. Arak'izany, raha nandrasana tamin'ny herinandro ity ny fanendrena amin'ny PDS Antananarivo dia ampahana asa ihany aloha ny tanterahan'ny ministeran'ny atitany. Ny lefitra voalohan'ny delegasiona Antananarivo no mbola notendrena hatreto.